Andrea Anjara amin'ny fiadiana ho tompon-dakan'ny Afrika taranja handball i Madagasikara mbola misedra olana nefa ny federasiona eo amin'ny resaka hoentimanana andehanana any Cameroun ka manao antsoavin'ny fitondram-panjakana andeha arahantsika ny fanadihadiana. Mala tokoa izany Andrea Anjara voalohany tsika amin'ny kanina ny vehivavintsika. Matoa moa ndraika Anjara amin'ny kanina izany dia champion izany setra amintsika ny faritra fahafito dia hiatrika ny ambonimbony koa hiatrika ny kanina. Manao izy ianao ny fiomanina miaro raha ohatra manondrana ny COVID, marina tokoa izany. Ny amalifanao a mandeha tsotra, marina fa misy COVID fahasairanina be zao tsika amin'izao fotoana izao, nefa ny ao anatin'ny fahasairanina indrindra ny tokony ho ahitana ezaka izay lelafiny fanabiazana azo amin'ny sport, ary zay zavatra iay moa dia hitatsaratra mihitsy ny eto amin'ny firenentsika manomboka any faratapo ny mandrapatonga teny atean'ny tokantrano fa miatrika an'izany toatra antsika zao amin'izao fotoana izao a efa miezaka ihany koa anony ny fiainana raha da ambandy hisotra malgré n'la COVID. Ny antomanana aloha dia ny atsasany izany efa azo avy amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahanteny. Mbola ezaka be ny antsika satria ny atsasany izany mbola voazavona. Tsy azo adiny nefa ny kanina ohatran'izao makanina coupe d'Afrique des Nations azy a ny fanjakana mihitsy no manao engagement mitsangatra fa tsy ny fédération satria raharaha pirenena le izy raharahana nation zany. Efa vita zany aloha ny engagement avy amin'ny ministry fanjakana mba amin'ny alalan'ny ministère jeunesse sport. Ny atsasany moa namen'ny ministère jeunesse sport ny atsasany zany mbola zahavina. Ny tena problème amin'izy io manko dia zao raha sanatriaka tsy mandeha dia misy sazy enjana be mihitsy satria efa vita ny engagement dia efa vita taona ny fiomanana rehetra any a. Misy sazy ara-bola mavesatra be dia misy sazy keo a tsy fahafahana manao compétition internationale mandritra ny taona maro an'le tsy tonga zay aloha ny ahy momba ny fiomanana aloha dia efa ray volana zay ny efa miomana ny teto an-toerana satria misy an'ireo gasy zay mpitady ravinahitra any France zao efatra dia efa miomana izy efa nisy programme nalevan'ny teknisiantsika dia efa miomana arak'izay tratrary zatra ao. Dia misy ny capitainy équipe nationale tsika moa ao Mayotte, lasan'ny Mayotte manao baolina any Mayotte izy zao. Dia any Mayotte izy dia ao La Réunion koa mbola misy ankizy rostelo a izany zay rehetrarehetra izy zany a efa namena programme daholy. Dia ny eto an-toerana moa misy ankizy enina ambin'ny folo eto izao a no manao pré-sélectionné efa nandritra ambin'ny volana manao ny fanazaran-tena, nanao ny fanazaran-tena. Misy ny olana maromaro samihafa fa dia miatrika aloha fa dia ny tena fandriana hoe mba tongavandreo ankizy mpila ravinahitra eto a na dia herinandro fotsiny ary alohan'ny nandehanana. Ny antsoava moa izany dia ina moa ny antsoava fa dia ny fanohanana aloha satria izy zanakitsika izy ireo miendrika izy matoa champion zone set mba hiatrika ny faninanana amin'ny lafiny hafa afrikana na de voalohany ary tsika nanao azadiny fa voalohany tsika nanao nefa na izany ary efa miezaka arak'izay azo atao a mba tsy hitsangamenatra fa hiaro arak'izay tratra mihitsy ny voninahim-pirenena. De toute façon ho antsika sport any ho antsika sportif ny zavatra ohatran'izao rehefa amin'ny haut niveau ohatran'izao a maharesy foana izany tsika maharesy ara sport tsika any a maharesy tsika raha sanatria hoe resy araka ny sport tsika misy anatra azotsika mba andrefetsantsika n'le ezaka tokony atao ao manaraka mba hampitovizantsika na hidepasentsika n'lele sangany ao Afrika zany non maharesy foana tsika. Dia ny faharoa amin'izay a mba mangataka ireo fitondram-pahefana maheko mba hanampy mba handehanandreto ankizy rehetra satria iaro voninahim-pirenena no ataony a.